fa efatra mombana tsara avokoa ny fanomanana rehetra ho an'ny fampisehoana ambondrona izay ho tanterahina raha mpitsitolakandro eny amin'ny fofikri ankadikely ilafy alaovetra ny fanadidiana Efa tombana tsara ny fanomanana rehetra ho an'ny fampisehoana hitarika ambondrona izay tanterahina rapitsitolakandro eny amin'ny kianja maintsin'ny fofikri ankadikely ilafy fampisehoana goavana no ho tanterahina rapitso satria hoentin'ny tarika amaranana ny ambondrona 2015 tour ho an'ny faritra Analamanga efa vonona izy ireo ary androany sabotsy raha ny fantatra dia nataony balansy manome toky ny mpikarakara fa ho voatandro ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana eny an-toerana ary ho hita eny ihany koa ny sakafo sy ny sakitsaky isan-karazany Mariana fa iray amin'ireo fotodrafitrasan'ny fofikri ity sehatra maitsona kadikely ilafy ity anisan'ny mampiavaka azy ny abean'ny toerany izay azo ampidirana ao anatin'ny faritra ny moto sy ny fiara vavahady roa lehibe no hita ka ny iray natokana hidiran'ny olona ary ny iray natokana hidiran'ny fiara sy moto ny tapakila dia rahapitso izay andro ny fampisehoana vao amidy eny an-toerana amin'ny sarany 3,000 ariary dia izay ihany koa no entiko mametraka ny veloma mandrapitafa indray amintsika rehetra any an-tokantrano isarana anareo naharitra ka hatramin'ny farana tao anatin'ny fampiralam-baovao mbola manome fotoana antsika rehetra amin'ny herinandray ny tenako azo misaraka amin'ny fahitalavitry ny matevi kosa